Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny latsinainy, ny talata ary ny alarobia ho avy izao. Mahakasika ny izay toetry ny andro izay dia ny fisian'ny rindrin-drahona izay tahantsika amin'ny sary ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika no handrafitra ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alatsinainy. Aorian'izay kosa, izany hoe ny talata sy ny alarobia dia Ny tsio-drivotra malefaka avy any atsinanana amin'ny ankapobeny, izany hoe ny alizay malefaka, no handrafitra ny mety ho toetry ny andro. Tsy marin-toerana izany amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Mahakasika an'izay toetry ny andro izay ihany ary hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany. Ho an'ny alatsinainy maraina izany dia misy ny andian-javona na hoe zavon-tany ny vao maraina amin'iny Analanjirofo atsinanana. Vatovavy ary Alaotra Mangoro iny. Somary mandrahondrahona, mety arahan'orana tandrifin-drahona kosa ny ilany andrefan'ny eh, faritra Boeny sy amin'iny ilany atsinanan'ny eh, faritra Melaky iny. Misy kosa ny tandrifin-drahona ho an'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Ny ankoatr'izay dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray ary ho an'izay alatsinainy izay ihany dia misy izany ny orana tandrifin-drahona amin'iny atitan'ny Melaky iny mahazo ny tapany avaratry ny Miandrivazo no anorana tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty mahazo ny tapany atsimon'ny faritra Anosy somary mandrahondrahona ny ilany andrefan'ny afovoantany rehetrarehetra iny torak'izany koa manodididina Nosy Be dia somary andrahondrahona. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodididina ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny aty amin'ny faritra afovoantany. Somary misy fidinany amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty, izany hoe manodididina ny 24 ka hatramin'ny 29 izay maripana izay any atsimon'ny nosy any. Ny morontsiraka atsinanana mahatratra 28 any amin'iny Toamasina iny. Raha ny ambony indrindra kosa dia 35 degré celsius hitantsika izany any amin'ny faritra Menabe sy ny faritra Sofia. Toy izay toetry ny andro izay raha ho an'ny talata kosa indray dia maina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'iny Antalaha sy Analanjirofo iny no somary ahitana orana malefaka ho an'ny morontsiraka, torak'izany ihany koa ny faritra Atsinanana. Ho an'ny vao maraina sy ny faritra Vatovavy dia misy izay orana malefaka izay ho an'ny morontsiraka. Amin'ny manodididina Nosy Be iny tolakandro dia misy ny orana tandrifin-drahona, ho maina kosa ny faritra ankoatran'izay. Ny maripana ho an'ny talata moa dia mbola manodididina an'izay 23 ka hatramin'ny 25 izay ny aty amin'ny afovoan-tany. 26 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 33 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Amin'iny Mahajanga sy Sofia iny no ahitana ny ambony indrindra 34 sy 35 degré celsius. Ny hamaranantsika azy ary toetry ny andro ho an'ny alarobia kosa dia ny maraina dia misy ny orana malefaka ho an'ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo, raha ny tolakandro kosa dia somary mandrahondrahona mety arahan'orana tandrifin-drahona aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, izany hoe ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra, mahazo an'i Bongolava, ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania iny. Ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka somary mandrahondrahona amin'iny tendrony avaratry ny nosy iny. Ny maripana ho an'ny alarobia moa dia somary niakatra 26 ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, manodididina izay 27 izay ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 35 degré celsius any Mahajanga sy Antsohihy no ahitana izay. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.